Miarahaba tompokolahy finaritra tompokovavy dia mbola ankafalinina indray no hihaonana aminao amin'ity takariva ity anolorana anao ny mety ho toetry ny andro ho an'ny telo andro manaraka. Ao anatin'izay telo andro manaraka izay ary dia misongadina indray izany fiakaran'ny maripana ambony indrindra, indrindra moa fa amin'iny afovoan-tany iny sy aty amin'ny atsinanan'ny nosy manontolo iny. Araka izany izany dia ny fandalovan'ny rindrin-drahona ato atsimon'ny nosy no tena maharitra ny toetry ny andro amin'ny ankapobeny ao anatin'izay telo andro manaraka izay. Hojerentsika amin'ny antsipiriany ary izay toetry ny andro izay. Ho an'ny rahampitso maraina izao dia Ahitana orana aloha aty amin'ny orana miatoato aty amin'ny tapany avaratry ny Analanjirofo, mahazo ny Sava sy ny tapany avaratry ny faritra Diana iny. Ny aty amin'ny faritra sisa kosa dia ny masoandro mibaliaka no saika hibahan-toerana, ankoatra ny zavona izay ho hita eny antsefatsefany eny amin'ny vao maraina aty amin'ny faritra afovoan-tany sy atsimo ny nosy rehetrarehetra iny. Tolakandro kosa indray dia mbola izay masoandro mibaliaka izay no nibahan-toerana saika manerana ny Nosy fa mitoetra hatrany ny orana miatoato aloha ny tapany avaratra Analanjirofo sy ny Sava ary aty amin'ny manodidina ny tapany avaratry ny faritra Diana aty. Ho an'ny vinavina ho an'ny maripana kosa indray dia manodidina ny 22 ka hatramin'ny 23 degré celsius ny ambony indrindra aty amin'ny faritra afovoan-tany. Mangatsiatsiaka ny maraina satria dia misy ny zavon-tany na ny andian-javona. Tafidina hatramin'ny 9 degré celsius aloha any Vakinakaratra any, 25 ka hatramin'ny 28 ny ambony indrindra aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy, 25 ka hatramin'ny 29 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy, fa na izany ara dia tafakatra 35, 33 degré celsius ny ambony mafana indrindra ho an'ny rahampitso any Mahajanga aloha sy aty Anosibe no ahitana izay. Toy ny toetry ny andro ho an'ny alatsinainy kosa indray dia mbola mitoetra hatrany ny zavon-tany any amin'ny ankapobeny aty amin'ny afovoan-tany rehetrarehetra iny sy aty amin'ny atsimon'ny nosy manontolo iny. Misy orana miatoato moa aty amin'ny morontsiraky ny faritra Analanjirofo sy ny faritra Atsinanana ary ny faritra Sava. Ny ankoatr'izay dia masoandro mibaliaka hatrany indray no mibahan-toerana. Ny maripana dia manodidina ny 22 ka hatramin'ny 23 eo hatrany aty amin'ny afovoan-tany ny ambony indrindra. Morontsiraka atsinanana, 21 ka hatramin'ny 26 degré celsius, 25 ka hatramin'ny 30 aty andrefan'ny Nosy, tafakatra 35 aty Mahajanga aty, izay no mafana indrindra. Hamarana ny toetry ny andro dia ho an'ny talata kosa indray dia ny tapany atsimon'ny Nosy aloha dia mbola misy amin'ny ankapobeny andian-javona ny vao maraina, mitoetra kosa ny orana malefaka miantoato aty amin'ny Ilana tapany atsimon'ny faritra atsinanana, mahazo Vatovavy Fitovinany sy ny morontsiraky ny faritra atsimo atsinanana iny. Ankoatra izay dia mifandimby ny rahona sy ny masoandro, ankoatra ny orana tarifin-drahona kely ny takariva aty amin'ny Analalava sy Ambilobe aty. Ny maripana voavinavina kosa dia manodidina ny 21 ka hatramin'ny 24 izay ambony indrindra izay aty amin'ny afovoan-tany. Mangatsiatsiaka ny maraina aty Vakinankaratra aty, 4 degré celsius aty amin'ny morontsiraka atsinanana kosa indray dia manodidina ny 22 ka hatramin'ny 26 degré celsius, toraka izany ihany koa ny morontsiraka andrefana, 25 ka hatramin'ny 30 degré celsius. 34 kosa ny mafana indrindra manerana ny Nosy any Mahajanga hatrany aloha no ahitantsika izay. Mankasitraka anao nanaraka izay hatramin'ny farany, manasa anao indray moa amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.